Panao gazety telo isakin'ny fahitalavitra, ny onjabe ho ary ny gazety no nibata ny amboara tamin'ny fifaninanana. Izay no karakarain'ny UNICEF mandritra ny fankalazana ny 50 taona ny fifanarahana ho an'ny zon'ny ankizy na ny convention des droits des enfants. Fanadihadiana mifandray amin'ny fiarovana ny zon'ny ankizy izay no nitsarana ireto panao gazety ireto. Ka isany nibata ny amboara tamin'ny haino aman-jery i Girardo Ramambasoa izay nahazo ny voalohany. Faharoa, Angela Laine Ndiamasy ary fahatelo i Fezo Rafalra ho an'ny haino aman-jery. Tetetika mandray anjara amina fifaninanana ohatra izao fa nahazo. Reportage nataoko mahakasika ny fiainan'ny tanora, ankizy vavy tanora any amin'ny faritra Tsimonosy. Tanora miditra mifanambadiana mialohan'ny fotoana. Any Tsimo any be dia be ny ankizy 5 taona dia efa manambady. Tsy mihinona ireo teneniko, 10 taona dia bevoka. Misy ny anankiray naporako tao anatin'iny reportage iny ankizy vavy kely 13 taona. Bevoka dia niteraka dia nilaozan'ny vadiny. Dia sahirana be izy dia izay no nasongadiko tao anatin'ilay reportage. Injaraintsina ndraika fa tamin'ny UNICEF sambany ity. Zo ny ankizy indrindra fa ny ankizy vavy sy ny ankizy kely izay tratry ny fanarotana ranofo amin'ny alalan'ny fizahantany mamofady anosy be. Izay no nitrandrahana satria miparitaka sy mianaka tokoa izy io anosy be. Faharoa tamin'ity zao no nandray anjara dia nahazo loka foana tao anatin'izay fandraisana anjara izay. Satria moa miroborobo be ny fampiasana Facebook amin'izao dia ny ankizy kely no tena betsaka mampiasa Facebook. Dia nyresahako tao hoe inona no mety ho danger ho an'ny ankizy mampiasa Facebook. Nyresaka momba ny nisy fijoroana vavolombelona na ankizy ray aman-dreny. Sy nisy koa ny fanadihadiana natao tany amin'ny polisy misahana ny zaza tsy ampitaona izay nahitana fa tena betsaka ny ankizy nidiran-doza noho io Facebook io. Nyresaka nyresana tao mahakasika ny fijoroan'ny zaza mianatra. Ny ankizy izany tokony alefa mianatra. Or ny zavatra mampalahelo be eto amintsika ny ankamaroan'ny ankizy indrindra ilay ankizy eny amoron-dalana ireny tsy mianatra ratrareo fa tsy manam-bola. Raha tsy izay ndray dia mandeha mianatra ny ankizy any amin'ny EPP fa tsy hitantsika hoe tsy ndraray izy miasa kely izay vao mandeha. Nanome voninahitra ity fanomezana loka ity ny ministera ny serasera sy ny kolontsaina. Nambara nandritra ny fandraisam-pitenenany fa manana anjara lehibe amin'ny fampianarana ny fiarahamonina amin'ny fanajanana izon'ny ankizy izay ny haino aman-jery. Ny tena zava-dehibe amin'ny fomba fijeriko azy ampanitritena dia ny hoe ilay lahatsoratra izay nosoratanao, ilay asa izay nataonao teo amin'ny asa fanaovan-gazety izay nahazahoanao an'izay loka izay. Nisy fetraikany tamin'ny fiarahamonintsika ve ka nahatonga ny mpamaky na ny mpieny na ny mpijery na metram-panontaniana tamintsika mpanao gazety na nampametram-panontaniana ny tenany hoe inona tokoa moa izany ny tokony atao raha miresaka n'izany zony ny ankizy izany na miresaka ihany koa an'izany hoe tontolo ny ankizy izany fotsiny eto Madagasikara isika.
matosika ankehitriny efa telopolo taona zay nankatoavana no nivoanja ny fifanarahana resam-pirenena ho an'ny zaon'ny ankizy zany ary tsika eto Madagasikara anisan'ny nankatohany zany. Rehefa matotsika ankehitriny mbola mihevitra fa tsy akio isika miteny vahiny zay zaon'ny zaza izay na zaon'ny ankizy izay ka mahatonga antsika mbola mikarakara fifaninanana mba hahafahana mampafantatra bebe kokoa azy, mahatonga antsika manao hetsika tahaka izao mba hahafahana mampipaka bebe kokoa ny avatra tiantsika ampitaina any amin'ny olom-pirenena, dia mbola tsy tratra zany ny tanjona, zany hoe mbola tsy fanaovan-gazety na mpiova zavatra zany ilay fanaovan-gazety nataontsika mikasika an'izay zaon'ny ankizy izay, ka dia mankahery antsika mpanao gazety ary mampirisika antsika mpanao gazety indrindraindrindra ihany koa eo amin'izay asa ataontsika izay, mba ho izay mandrakariva ny fanontaniana hoe ty lahatsoratra soratako ity zao inona no mibaiko ahy, mba hisy fetraka ihany tokoa ve amin'ny fiarahamonina izay misy ahy. Nanatrika ity fankalazana ity ihany koa ny filohan'ny ho lavitry ny mpanao gazety ny tenany izay nampirisika hatrany ny asa fandalinana amin'ny fanandiadiana toy izao. Fa vaovao avy any amin'ny faritra kosa indray nitrangana fanafihana ny banky iray atao Fatomasina Omalial. Lela vola mihoatra ny 20 tapitrisa ariary no lasa tamin'izany ankoatran'ireo kojakoja nananan'ireo olona tao amin'ny ity orinasa ity. Tsy ny sarotavy ireto jiolahy ireto raha ny fitantarany manodidina fa ny satroka fotsiny any fanadidiana entin'ny mpanao gazety avy any Tomasina. Nitranganina fanafihana amin'ny tapiadiana teo amin'ny tapitanana ny Toamasina ny atoandro teo raha ny fitantaran'ireo nanatry maso folo lahy tsy ny sarotava ny rongo fitaovam-piadiana mahery vaika no nanafika ity banky iray eo ankirihiry ity. Amanambo mipetraka ambony sezy karani de nitra zare avta zare zany nitra de le gardien aka le mpiasa ka tambavady ake de za misy mihetsika tonga de pistolet antanan'zare de i madinay tonga de nentonganitra de nitatao tagnany nagnano karahan'io de zay tonga de niondrika daholo de zay nagnano bietazy tonga de nalainy ropony vola jiaby takeo. Manodidina ny 20 tapitrisa ariary ny vola lasa tamin'izany niaraka tamin'ny moto roa ary findain'ireo olona tao anatin'ny orinasa. Raha ny nambaran'ny tompony andraikitra eo anivon'ny orinasa tsy nisy ny nafoy tamin'izany. Tsisy misarotava zareo na ray ary fa nitsaroana fotsiny manao kaskety ny roa eo no telo manao kaskety fa tsisy misarotava reo ary tsisy manao pataloha fa sorta daholo. Mitombo fanenjehana ireo nanao ny fanafihana raha ny nambaran'ireo manodidina ara-potoana na tongavan'ny mpitandro filaminana teo an-toerana. Afataka ny fiamazatra de nany maresaka iraisam-pirenena anoentsika manakatina izao fampahalalam-baovao izao. Ny Frantsa kosa de maty teo amin'ny 5 taona ndry ilay mpanatontosa oronantsary frantsay Agnès Varda. Olona izay isany manana ny toerany iray eo amin'ny asa famoronana eo amin'ny tontolon'ny sinema frantsay. Ilay orinasa mpamokatra oronantsary sy ny tamaris sy ireo namandry no nampafantatra izany vaovao mampalahelo izany. Ateraka tamin'ny 8/8/1900 tao Bruxelles ao Belgika moa ny tenany tany amin'ny taona 1900 no nanapa-kevitra ny rotsaka ao anatin'ny fanatontosana izany sy horonantsary izany izy tamin'ilay film La Pointe Courte ny taona 1900 sy ny Cléo de 5-7 ny taona 2700 niaraka tamin'ny Michel Legrand. De iny maresaka avy any ivelany ny andro fianokofo no entintsika manakatina ny fiarahana indray ho amin'ny tsisy anio tsisy ny tena kosa mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray.